Sikely sotra amin'ny fitandronana ny fandriam-pahalemana ny mpitandro ny filaminana indrindra taorina ny fahavitany ny fifidianana io mono ny vohitra nandritra ny fivoriana izay niarahan'ireo tompona andraikitra ny filaminana tetsy amin'ny tobin-dratsimandrava ny maraina teo. Tonga nanatrika ny fivorian'ireo ho tompona andraikitra ambonin'ny mpitandro ny filaminana io maraina io tetsy amin'ny tobin-dratsimandrava ny ministry ny foloalindasy ny sekretera-panjakana miadidin'ny zandarimariam-pirenena ary ny ministry ny filaminana anatiny. Nampisehon'ny fankasitrahana izy ireo ny asa vita mpitandro ny filaminana mialoha sy mandritra niny fifidianana filoham-pirenena teo iny izy ireo nandritra izany fivoriana izany. Mbola nankahery sy nanantena ny mpitandro ny filaminana ihany koa izy ireo mba ho mailo hatrany indrindraindrindra amin'izao fotoana aoriana amin'ny fifidianana izao satria mbola misy ihany ny tsy maty voalavo-kibo sy ireo tsy hifaly amin'ny vokatry ny fifidianana. No amafisin'izy ireo ihany koa ny tsy fiandanian ny mpitandro ny filaminana amin'ny firenena politika na ny neutralité politika sy ny tsy fandraisana anjara ny fanaovana ady hevitra politika. Notsipihany sy komandan'ny zandarimariam-pirenena ny paikady nampiasan'ny mpitandro ny filaminana izay nahitana fahombiazana tokoa dia ny stratégie de dissuasion ka anisan'izany ny fiantsoana sy famotorana mialohan'ny fotoana izay olona iahina amin'ny konokonona fanakorotanana mba hisakanana ny fifidianana. Ny mpitandro ny filaminana dia mampitandrona ireo izay mieritreritra ny anakorotana fa tsy andefitra mihitsy ary sy miantso ny rehetra mba hanaiky izay vokatry ny fifidianana sy anaja izay lany ho filoha eo.